Mbola izany eo amin'izay vaovao ny fanatanjahantena izay hatrany dia ho tanterahana eto Madagasikara. Ny faraika amby roapolo hatramin'ny fahafito amby roapolo ny volana desambra. Ho avy izao ny fiadiana ny ho tompon-dakan'ny Afrika taranja judo ho an'ny sokajy kade junior ary senior lasy vavy. Sidoka hatramin'ny anjato isan'ny hoany no andrasana ho tonga eto Madagasikara hiatrika ny fiadinan'ny tompon-dakan'ny Afrika sokajy kade junior ary senior lasy vavy. Fifaninanana izay ho tanterahana ny iraika amby roapolo ka hatramin'ny fito amby roapolo desambra roapolo sy roa arivo ho avy izao. Vonin'ny Madagasikara mifandraisana ireo vahiny maro ireo hoy Andriamatoa Tenandrina Solonaiko filohan'ny federasiona. Raha eo amin'ny lafin'ny fifaninanana dia nambara ny famanana sidoka tsara i Madagasikara. Eo amin'ny sokajy kade junior saingy tsy midika izany fa tonga dia azo medaly volamena korsika. Fantatra nandritra ity fivoriam-be ara-potoana ny federasiona omaly ity ihany fa niova ny fandaharam-potoana ho an'ny faninanana ka manomboka izao ny tournoi de Madagasikara no anomboana azy amin'ny volana aprily. Arahany tournoi de Capricorne ary ny fiadinany tompon-dakan'ny Madagasikara no hamarana azy amin'ny volana desambra izay eto Antananarivo avokoa no anaovana izany rehetra izany afa-tsy ny tournoi de Capricorne. Manomboka izao ihany koa tsy hitaintaina intsony ny judoka andeha hiatrika ny lalaon'ny nosy izay saika amin'ny ora farany foana vao tena fantatra. Manomboka izao ihany koa tsy hitaintaina intsony ny judoka andeha hiatrika ny lalaon'ny nosy hoy ny filohan'ny federasiona izay saika amin'ny ora farany hatrany vao tena fantatra. Manomboka izao ary mialohan'ny fotoana dia efa ho fantatra ireo ho solo tenantsika hiatrika ny lalaon'ny nosy.